Orooro no niainan'ny mponina ao amin'ny kommuna Antanety be Anatifolo, distrika Ananjozory be Androany Maraimbe, nanao andian'ny maro ireo tahaly tonga nanafika ny tanàna ary hita fa efa mipetrapetraka sy matipaika ny tetidratsin'izy ireo. Voadidin'ireo olon-dratsy avokoa ireo trano rehetra tao an-toerana, na tranon'olon-tsotra, na trano ampitandro filaminana, na trano na delegem-panjakana ihany koa, ity faran'izay fantatra fa nampiatrano mpampandritany. Nanapoaka basin'ny sesesy ireo tahaly ka tsy nisy nasahany nanohatra na nivoaka ny mponina. Niditra ankeriny tao amin'ny tokantrano iray izy ireo avy eo, nisava sy nikaroka izay vola azo alaina ary nitondra ny ramatoa lehibe iray antsoina hoe Madame Tety Mpandrara nataon'izy ireo takalinaina. Misy kovrasera ireo tao amin'ny kovina anay no misy fembenana amin'ny alina vany. Dia misy fandarona mipetraka eto a voasavaly tesy. Rehefa nirava le kovrasera le fiavina amin'ny roa ambin'ny folo sasany any hoany dia efa nefitalina teto atao navelany ireo le lareo. Dia tamin'ny ray folo tao any nanomboka ny fanasiana dia nitapena zareo zany ny toerana misy ny fandarona rehetrarehetra tao amin'le olona le nitasiana dia kobaty efa tratry ny telo ambin'ny folo angambany. Dia rehefa tamin'ny tamalany tamin'ny ray sasany tany a dia tsaraitra tao an-trano izy dia nifoheno vola tao sy ny lambany dia nentiny le ramatoa dia lasa tsynfintsana ray manontolo tsy na nitapena fa tao amin'le olona reo. Dia juste marsistisy any ambonimbony akaikaiky nisytsika emma le tranon'le madamo fa tsy atiampifoatanàna. Raha ny vaovao vorainay avy any an-toerana trano dia efa nitaky volatra amin'ny roapolo tapitrisa ariary ireo dahalo ho takalo ny ainy Madame Tety. Reo rehefa ny telefona mitaky vola tony hoe mitaky vola 100 000 izy araka volazan'le rahavavin'le olona lasa. Tsy latsaky ny ainy amin'ny roapolo lahy anao ny a. Izay ge ny aina atao anatin'le izy fa tsy afatifatsy tafavoaka e. Nandaha maro moa manana basy tafavoaka mainka fa izay ve zay sivila fa ny ainy fotsiny matavatra satria rahavoaka tonga dia maty. Atan'izao zao mbola tagnazena le olona fa mbola any. Efa azo lazaina olony lamina ny tao amin'ny kommuna Antanety be Anatifolo androany raha ny fampitam-baovao avy any an-toerana. Efa tonga ao an-toerana raha teo ihany koa ny avy eo anivon'ny tafika manampy ny zandary sy ny fokon'olona raha ny vaovao vorainay avy amin'ny ben'ny tanàna trany. Na izany aza miaina natoroory sy tahotra tanteraka ny mponina satria samba no nisy fakanan-keriny toy izao tao Antanety be Anatifolo. Manao antsoava amin'ny tompony andraikitra mahefa sy mpitandro filaminana noho izany ireo mponina mba hamerenana aingana ny filaminana ao Antanety be Anatifolo.